570 ireo mpiadina baccalauréat teknika eto amin'ny lycée technique commercial Ambefilo. Andehan'ny faharoa moa izy ity izay farana amin'ny alakamisy ho avy izao. Raha ny fanazavan'ny chef de centre tsy nisy olana aloha ny fizotry ny fanadinana ny maraina teo. Ampy tsara ho ihany izy ny laza adina ary tsy nisy ny vide de sujet. Angonina ny kopin'ireo mpiadina raha vao vita ny taranja iray fa miandry ny baccalauréat ny enseignement général ny fitsarana azy ireny. Tsaratsara ihany ka atao amin'ny nianarana tsara le inona zao nataonareo andany teknologie générale Eo ny tokony any tsy mbola voaray vita dia tsy hita hoe ahoana nandro ny manara. Eo amin'ny lafiny Jony sy Arenan-dranomasina dia nanapa-kevitra ny ministeran'ny Jony fa ahantona ahato aloha mandritra ny fotoana tsy voafetra ny fanomezana fahasoan-dalana hanjono sy hitrandraka ny crevette. Nampahafantarin'ny minisitra nampitahin'ny minisitra tamin'ny mpanao gazety izany fanapa-kevitra izany tamin'ny maraina teo. Presika Rakotonandrasana sy azahoany manana. Tafahoana tamin'ny mpanao gazety ministro Njono no resahany voalohany ny naoty fahampahafantarana ny fanomezan-dalana sy ny fanomezana lalana anangom-bokatra. Mikasika ny note circulaire zany numéro 132/10/MPRH/SG DG PRH tamin'ny 5 août 2010 zany. Io note circulaire io dia mampiantona aloha zany ny fanomezana licence de pêche, autorisation et permis de collecte zany anatin'ny fotoana tsy voafetra mandrapisian'ny didy vaovao zany. Ny anton'izay dia ny mba hitsimbianatsika ny stock halieutique atsika zany satria araky ny efa fantatrareo ihany dia tatoato zay tato anatin'ny taona vitsivitsy dia tsy mitsaha mitsotsoroka ny vokatra eo amin'ny siatry ny Jony ka everina zany fa fepetra tokony raisina ny fampiantona aloha ny fanomezana ny licence de pêche io ny autorisation sy ny permis de collecte zany. Fampiantona amin'ny fotoana tsy voafetra satria efa betsaka tamin'ny 5 volana voalohany. Valonjato sy arivo zao ny totaly be an'ny fahazoan-dalana nozaraina tamin'ity taona ity. Nasian-dresaka ihany koa ny vokatra crevette izay tsy mitsaha midina. Mahakasika ny vokatra crevette no asiko teny fohy ny taona 2010 dia teo amin'ny 3 taona fotsiny tonga mba nivokatritsika mahery kely. Talohan'izay nefa tamin'ny taona 20 dia nisy 4 taona, tamin'ny taona 20 dia 4 taona. Ka izany dia milaza fa mitsotsoroka mandrakariva ny vokatra amin'ny lafiny crevette. Misy niezaka izay ataon'ny ministera amin'ny fanaraha-maso ny sehatry ny Jony. Fampiarana maromarona ny didy sy ndalana manan-kely manoloana an'izay sy fanaran-dalana izay. Araka ny retantsika io moa zany dia misy ny fampiarana zany ny didy mahakasika ny fandoroana nyreny matériel prohibé reny en cas de saisie. Voalaza teto ihany koa ny raharahan'ny PACP na ny programme d'appui aux communautés des pêcheurs à Tuléar. Raha nikasika an'io dia efa tamin'ny 14 Jolay farany teo no nivoahan'ny décret manendry ny tale vaovao zany tale paratra vaovao dia Andriamatoa Gilbert François. Ny zavatra tsara marina dia zao talohan'io dia tsy nisy décret manendry an'ny docteur Colin akory fa arrêté no manendry azy ho responsable ny direction régionale zany. Zany hoe ny fametrahana ny tale miparitra vaovao ny siatry ny Jony any Tuléar dia tsy fikitiana akory an'ny tokony andritra teo aloha fa tanterahana an'izay voalaza ny décret 2010-639 zay. Mazava arak'izany ny lalan'ny tizorana eo amin'ny sehatry ny Jony. Eo amin'ny lafiny fizahantany isika izay mpandeha an-dranomafana ifanadiana dia mahita fa efa simbasimba be ilay toerana misy ny ranomafana Filomanosana na ny station thermale
ka nidina tany ny ministry ny fahasalamana tamin'ny herinandro teo ary nanambara fa mila renina haingana io station thermale any ranomafana io. Solange Rakotoanosy. Teto ranomafana ny sabotsy lasa teo ny ministry ny fahasalamana nisa imaso ny toetry ny station thermale mafana tsara ny rano saingy ny fotodrafitrasa no mila fanarenana. Tamin'ny repoblika voalohany rahateo no nisin'ny fanamboarana farany ho avozona ny fantsona avy any ambony izay hotovanana fantsona manara-penitra efa andala mpanamboarana. Torak'izany ihany koa ny tetezana izay potiky ny rivodoza ny fanjimby. Ifanometanana ny ministeran'ny fahasalamana sy ny ministeran'ny asa vaventy amin'ny asa fanarenana. Voaresaka teto amin'ny dinikasa nahitana ny DRS Vatovavy Fitovinany sy ny lehiben'ny district ary ireo miben'ny tanàna any toerana ny amin'izay. Farany nitsidika ny hôpitaly ny renivohitry ny Haute-Matsiatra sy ny Amoronmany ny ministry ny fahasalamana talohan'ny fiverenany teto an-drenivohitra. Tombony ho an'ny distrikta ny fanadina sy ny faritra Vatovavy Fitovinany ny fananana ny ranomafana izay manan-karena amin'ny harena voajanahary ary eo koa ny dobo filomanosana izay vao narahantsika teo ka fanatindina mikasika izay mbola irahantsika amin'ny Solange Rakotoanosy. Isan'ny miantoka ny fampandrosoana ny distrika ny fanadina ny fananan'ity valan-javaboary eto ranomafana ity. 13 sy 700 kilometatra miala ny renivohitry Madagasikara miazo ny lalam-pirenena fahafito iny no misy ity valan-javaboary eto ranomafana ity. Arak'izany anaran'izany dia ny fananany ilay dobo filomanosana misy ranomafana voajanahary sy ilay valan-javaboary no mampalaza azy. Ny Madagascar National Park no mitantana azy ity ka ny 500 isanjato apahany amin'ny vola ampidirin'ity parka ranomafana ity dia natokana ho an'ny fampandrosoana avokoa. Zava-dehibe ho an'ny firenena ny fisian'ny hotandavan'ala io, ny fisian'ny parka ranomafana io satria miantoka ny ekonomika aty amin'ny faritra izy. Raha tsy tentsika fa tsy ny hoe ny ranony namorona izay miteraka rianaratra ho an'ity vilan'ny Fianarantsoa ity sy ny distrika maromaro manodidina azy. Zava-dehibe zany ny fiarovana azy ka entanina ny rehetra hiaro azy voalohany, entanina ny hafa izay mieritreritra fa hanimba ny tontolo iainana io entanina ihany koa izy ireo hiova toetra, hiova fomba fanao ahafahany manao fiariana ao anatin'ny fiarahamonina miaraka amin'ny fisian'ny valan-javaboary. Isan'ny politika ny fanjakana ny fiarovana ny valan-javaboary toy itony natao hiarovana ny tontolo iainana sy ny ala izay mampisy resabe tato ato. Lafiny fandriam-pahalemana nisy jiolahy saika hangalatra ny kabilany Telma no tratran'ny zandary eto amin'ny topoparitra Antananarivo renivohitra Sanindrivo Malala. Saron'ny zandary nanao fisafiana amin'ny alina ny marainan'ny alarobia 7 aogositra lasa teo tamin'ny iray ora maraina ny andehanjolahy misy efadanika sangalatra kabila Telma tamin'ny fakitra samanandragany sy mahazo iny. Rehefa natao ny fanadihadiana sy fisavana ireto andehanjolahy ireto dia sarina teny amin'izy ireo ny fanamiana zandary gilet fluorescent roa ary galonana zandary kilasy faharoa iray. Toerana samihafa avokoa ny fiavian'ireto jolahy misy efatra ireto dia tsara masay andray soratra madinika rahalaka misy tany marina ao Ankadinandriana. Natolotra ny fampanaovana ny sabotsy lasa teo ireto andehanjolahy ireto. Mety hatrany ny etsika amin'ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana sy filaminana ataon'ny zandary atao amin'ny fakitra Analamanga. Ny zandary kosa dia manantena hatrany ny fiara-masamatotra amin'ny andro masom-pokon'olona sy ny vahoaka tsy vaky volo indrindra eo amin'ny fifanankalozam-baovao. Fambolena sy fampandrosoana any amin'ny distrikta ny Betroka dia misy tetikasa antsoina hoe Aropa. Io tetikasa Aropa io dia mampirisika ny olona hanatsara hatrany ny fomba famboly ny vaovao mikasika izay rahantsika amin'ireo namana mpiara-miasa avy any Betroka. Ahitambokany amin'izao fotoana izao ho an'ireo vondron'ny fikambanam-behivavy tantsaha aty amin'ny distrikta ny Betroka ireo volo maro samihafa izay ataon'izy ireo toana ny tetikasa Aropa izay tanterahany Caire international eto an-toerana. Fakatra izany tamin'ny fitsidihana teto amin'ny commune rurale ny Vahona, fitsidihana ho famporosiana hanao ny tsaratsara kokoa hatrany eo amin'ny setry ny fambolena amin'ireo vondrony fikambanany tantsaha izay miisa 570 eo amin'izao fotoana izao ato amin'ny distrikta ny Betroka sy Bekity. Ny tetikasa Aropa eritaona izao no niasany tato anatin'ny distrikta ny Betroka.